fotoana anankiray sarobidy ho amin'ny fiainanay ty fotoana ity tompo ahafahanay mandreny afatry ny teninao ampanginy ny feo rehetra ampifantozy amin'ny teninao zay mitenena tompo fa voninkaino anao zay. Amen. Rehefa malala famaranana ny volana ifatoa antsika no hevitra no hoe mitsomo amin'ny finotra ity no andro fafito amby roapolo nanarahantsika ireo toromarika maro samihafa tamin'ny nofinaika no vetsona tranetrany mitsoroa amin'ny finotra ny tena Andriamanitra ry havana akana ny afatra ho antsika amin'ity an'ity ny filazantsarany Jesosy Kristy araka ny Matio toko fasivy andiny faharoapolo andiny fahavalambiny andiny faharoapolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Matio toko fasivy andiny faharoapolo ka hatramin'ny faharoa amby roapolo. Raha manaraka tsara fisotro ny perikopa isika vehivavy anankiray naraha 12 taona ny tatsiketo ary volaza ito amin'ity perikopa ity araka ny sinoptika ny atao hoe sinoptika ary aby dia filazantsara mitovy fijery Matio, Marka, Luka samy voatantara ity tantara ity fa samy manana fomba entiny aleona izao tantara izao na i Matio na i Marka na i Luka fa atao filazantsara araka ny Matio voalaza eto dia afezina ny filazana azy ary tsotra vehivavy narary nandritra ny 12 taona nandeha nitototo ny azakazaka ny tady vonjy namonjy mpanao fanafody maro samihafa saingy tsy nahita mpanafatra la ny arena tany amin'ny fivezivezena rehetra tany ary vao mainka aza ny ombo ny aretina zany manoloana tsiketo ry havana malala kristianinafa samy manana olona samy manana aty samy manana zavatra manahirana eo fiainatsika sika misy aretina amintsika sy ny taizany akamarotsika rehetra tady kity alay-panao rezy tady amoy fo tsy ry havana malala misy filazantsara sy vaovao mafaly meny tompo ary tsenananao amin'ny tiany ity tahaka an'izay hitan'ity vehivavy ty Jesosy Kristy manasitraka ary voalaza fa rehefa taraina sarangotra tamin'ny Jesosy ty vehivavy ty tamin'ny fahatsoratra dia nahazo valom-bavaka izy azo ny tadiavana ary sitrana somatsara nitsahatra atao anatin'ireny mpinaso ny aretina izay voalaza fa raha tsy mety mijanona tao amity sitraka noho ny amin'ny Jesosy vaovao mafaro aso anao sady fa ny fanontaniana mipetraka dia hoe amin'ny fomba ahoana no afaka mandray samy valom-bavaka sady ahoana no mba handraisako fanasitranana amin'ny tompo sy azoko famindrena aminy ary zany toromarika izany no meny tompo anao hijoroako sy hijoronao amin'ny finotra fa manasitrana Jesosy ry havana ho asoanao manantena ny andrandra valom-bavaka mba manantena fanasana ny aretina amin'ny taiza izay verinao fa mafy eo amin'ny fiainanao toromarika telo meny tompo voalohany minoany Jesosy manatona azy amin'ny fahatokina minoany Jesosy ka manatona azy amin'ny fahatokina ry havana zany hitatsika eto vehivavy narary nandritra ny 12 taona efa nivezivezy ny tady vonjy namonjy mpanao fanafody maro samihafa tsy nahita fanafany ary voalaza ry havako fa ity aretiny ity mitsidrany tsy mijanona hatramin'indrindra araka ny lalàna Mosesy ao amin'ny Levitikosy toko 10 andiny 5 amby roapolo
dia vosikajy ao anatin'ny fahalotona ity aritrity fampandehanany ratsy mitsahatra mandritry ny fotoana ela tahaka ny lavony fahatombolana lazany maloto ao amin'ny baiboly ary amin'ny lalàna ny jiosy ny azy nararina andritron-droa folo taona tsy mitsahatra na niteraha foana tao anatin'ny folo taona vosikajy izy ao anatin'ny ntsona hoe vehivavy maninona maloto ary zany milavako mahatonga azy raha nanatona ny tompo tsy avy hatrany dia sehoseho na nanatona ny tompo mivantana mitazany olona fa niafina izy sitritsitrika izy tany an-damosiny jesosy izy na dia ny ravo nakanjo ny fotsiny azy ny voaraika dia manina ozy moa sitrana ilay lalàna jiosy nandala azy tsy mahazo miseho ary tsy mahazo miaraka amin'ny fiarahamonina fa tsy maintsy miafina fa manodododika afa zany tsy afaka ny sakana ho an'ity vehivavy fa tsy nahasakana azy anatona ny tompo zany na miaretina zay lazaina fa efa navezivezy azy toerana maro samihafa na zay verina toerana misy azy tony maloto azy tsy nahasakana azy fa tamin'ny fahatokida tamin'ny finoana tamin'ny fahatsapany fa manasitrana jesosy tsy nampiampazy ary tsy nisalasalany anatona ny jesosy na dia ny solitra akanjo ny fotsiny aza voaraika sitrana ary nanatona teo voany jesosy ry afana inona ny olanao ry afana inona ny manahinana anao ny fiainana inona zany toe zavatra natrangazavatra mitady ampitolesika anao ny fiainana jesosy manasitrana ny tompontsika manatona ny azakazaka eo amity ary amin'ny fahatsorana sy amin'ny fahatokina no anatonanao azy esory aminao zay verina sakatsakana sainy mihoatra sakana izary avako ny olona rehetra nanatona ny tompo voasakatsakana eto amin'ity toerana ity vehivavy-olona be dehibe no nyroatra vahoaka maro no nafantatra hoe afo jesosy nandalo dia voasakana ny lalana fa ity vehivavy ity tsy voasakana fa nandeha nisitrika nandeha moramora ary tao an-damosiny izy ny lazaiko amina hoe tsy afaka anyseho vahoaka satria manina izy moa miverina tony maloto tahaka ny olona boka izany no endrika sokajina azy no ny amin'ny fahalotony satria mandeha ratsy mitsana izy fa tsy voasakana tsy naharo azy fa nanatona ny tompo tamin'ny fahatsonana tamin'ny fahatokina tamin'ny finoana izy ary zany natao hoe finoana ry avako tsy voasakana ny amin'izay trangan-javatra rehetra mety miseho fa ianao dia tsy ny tompo zay manatona azy manana finoana sy fahatokina matokiny tompo ary manatona azy apetao amin'ny atsy ny fanahina rehetra ao anao izy moa makanisy ty amiko io nareo miasafatra sy madisatretana zamy ianareo fitsara tahaka na efa da mitondra ny marariny teo anatrihan'ny tompo lanjainy teo ampandrinaky tsy voasakana vahoaka maro sy nytome folona fa niazakazakana ny tentany atapitrano ary nongotany tafo na latsany tao marary no ny finoana zany mandrasan'ny tompo aminao ry afa finoana tsy voasakany zavatra finoana tsy voasakany zava-misy finoana afaka mihoatra ny lalàna ary finoana manatona ny tompo ampahatokika ninenina tsy tokony asakana anao anatona azy fa zay manatona azy tsy maintsy mahita vakolatra zany ny finoana andrasan'ny tompo aminao ry amiko apetao ao miazakazaka eo aminy manatona azy atao matanjaka amin'ny finoana fa tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra ahitam-baolana eo amin'ny fiainana riavana manatra Jesosy lay mpanasitrana izo lay vaolantsika ary tsy zava-magana-tsaina ampitoera ampioreno aminao zany finoana zany manatona azy apetrao aminy mavezaka eo amin'ny fiainanao fa vaolantsika izy fa zavatra anankiray faharongezana ho anao zay mandrandry miandrandra sy manatira fa nibavaka ao anatrihan'ny tompo avako fa minoany Jesosy fa voninandray am-pitiavana zay manatona azy izy minoany Jesosy fa
vonona ny ampitiavana ho an'izay mandray azy. Eto ilay tantsika ny fihetsika Jesosy avao. Fa rehefa nikitika ny ravina ny ravin-dravy sombotra ny lambany ity vehivavy dia sitrana izy. Ary nerika niodina taminy Jesosy ka nanontany hoe iza zany kitikitika zany fa misy herinana tamiko. Ny faraontsana daholo ny olona rehetra. Ary ity vehivavy teny farany zany na mivaraontsana napatahotra azy. Dia izy ilay hoe verina fa mitolo maloto. Natahotra izy mba sao dia fantatra fa ity vehivavy manatona Jesosy hitanatreany vokitika vehivavy maloto. Fa Jesosy tsy mba mandaha izay manantona azy. Izay manantona ao tombo tsy mba lavitra mihitsy. Fa tsy nidina avy any an-danitra hanao sitrapoko. Fa ny sitrapony izay naniraka. Ary zao ny sitrapony izay naniraka samy lakisy very izay rehetra no meka. Jesosy voninandray. Jesosy tsy misalasala. Jesosy tsy mba rikorikony amin'izay fahotana na izay mety aretisika. Fa mandray atsika ho toy ny zanaka. Ahoana moa izy? Matoky ry zanako vavy. Raha mba ianao tsy hanay tompo izany teny mamy zany. Mba manahoana ny fonao mitsena izany teny tompo zany. Ary amin'ny filazantsara fa dia anaka matoky. Ny fononao no navotra anao. Matsiaro gadrasitrana tany an-terapite zany. Ity gadrasitrana ity anisan'ny mampatahotra hoe mba manahoana izy fa ndiova ve sa ahoana. Fa nisy vehivavy anankiray izay nievona eny mila nievona taitra ny atanasika. Iza hoatsy teo, iza le nievona teo, iza hoa natahotra teo niororo teo ny olona rehetra. Fa rehefa miterena ary masika ny teny maherina taon'ity gadrasitrana ity. Iza hoa zany tsangana moramora. Lay zaza itompoko aio velona zay fotsiny ho aza velona. Zavana malala kristianina hafa. Ty gadrasitrana ity aza manana azy mahafantatra ny tompony ataony maika fa Jesosy ho anao izay manatona azy. Vonina ray anao mpitiavana izy. Vonina hitsenanao amin'ny teny mamy, teny fanasitranana, vaolana feno ho anao Jesosy. Tsy mantana izay manatona azy. Ny anty vehivavy ity natahotra niororo izy. Ary teo anatrehana vahoaka mipamanety izy. Araka ny voalaza taminao teny hoe tsy mahazo miseho vahoaka izy satria maloto. Fa teny mamy ndraisiny tamin'ny tompo. Fitsenana makotrokotroka no ndraisiny tamin'ny tompo. Zay hoe le zanakadaly asa ratsapanao. Fa rehefa tonga say izy fa manina moa zany hijaly ity. Androko soa no amiko ary ny androko soa toka ty. Fa ny olona karaha mandraiky zao andro finaritsy tsy miatatra. Andehody aho izy ho any amin'ny raiko. Hiteny azy hoe raiko efa nanota taminao ahy ka tsy mendrika atao hoe ho zanakao. Fa atao fotoany anankiray amin'reto olona karaha manao ahy. Tonga tokoa ny fotoana miazakazaka tany amin'ny ray izy. Raha ny marina teny mahery. Rokaina moa le fomba fitenitsika azy. Rokaina moa le fomba fiteny. Rokalika no azy. Satria nandany ny fananana ny draky ka amin'ny filandratsy ny filipana izy. Mety azo teny mahery izy zany mieritreritra. Saingy tsy zany ho azy. Ny rainy tamin'ny ranomaso. Niazakazaka mipatrapatraka ny masony ranomaso. Nitomanina mena ny zanany tamin'ny kisipalonda. Nandray azy tamin'ny tiavatra. Ity zanako ity efa very. Itaindray ary maty ka very indray. Fifaliana ny tsenany ary tany ranomaso tiavatra mandehana izy. Matsy mpanompany alavony kapa. Ampanaovy akanjo ny tsara indrindra izy.
ary zay rehetra ono famatavy indrindra ny voloy ary isy inona ny tanany peratra ny tanany ifanitsika zany zay afaka mitsenan'Andriamanitra ho an'ny olona zay mivekina manantona azy tsy mijery zay fahalemena sy ny fatanteranao fampitiavana no tsenana zay manantona azy zany natao hoe famelan-keloka ny sasamatsy famelan-keloka tena hafa mihitsy raha samby vola taminao izy ka tsy nahita verina ka sena fa tonga fotoana mila aza mivezivezy tsony aza fanengelina tsony mandehana amin'izay sotra sy ohatra ty fa voareko fa tsy zany natao hoe famelan-keloka fa natao hoe famelan-keloka famitrahana tsy avalaka fanavoza-pifandraisa tahaka ny olona tao mariazy lay zanaka nanisy nanao ny adalàna tsy nazy teny mahitsy tamin'ny tompo fa inona ndray raisina taky nanaovana inona mariazy asina pena nampanaovana kanjana tany asina kapa ny tompony eo amin'izay vao tena ninona miprady tena iaraka zany natao hoe famelan-keloka ary zany fandraisan'ny tompo an'izay miverina eo amity raisinao rehefa miverina eo amity zany finoana sy fatokiny zany no rasan'ny tompo aminao zay ary tokony hitsapanao fa ho tsenainanao amin'ny fifanindra raha manatona dia mbola tahotra venao ry hafa mbola voasakatsakany zavatra maro samy hafa ve fiainanao ka tsy anatona azy vonona ndraiky anao izy zay manatona azy tsy maolava ary tsy avy antsony inao izy marina fa mpanota miperaka ho anao zay matsiaro ny tsy fatanteranao ho anao zay manana fahalemena mihitsy maro samy hafa ho aso ho anao manana retina mitaiza mila famojena sy vonjy vonona ndray anao mpitiavana hitonga vaholana ho anao Jesosy manatona azy fa afaka manasitrana anao izy fa ny zavatra anankiray fahatelo ngesabe ho aso ho anao zay manatena valom-bavaka ho anao miandrandra fanasitraratra ianao mila vonjy ao anatreny tompo fa vonona mole voalohany mino an'i Jesosy ka manatona azy ny fahatokena fa mino an'i Jesosy ka fa vonona ny andray anao mpitiavana azy ary ny fahatelo fahady mino an'i Jesosy ka manatena fanasitranatra mino an'i Jesosy ka manatena fanasitrana zany fanantenam-panasitrana zany natao hoe finoana ry hafa mino fa efa nahazo ianao dia fa azonao sady zay tadiavinao zany hitatsika tamin'ity tenin'Andriamanitra ity rehefa nanatona ny tompo izy ilay tao anatin'ny fony hoe na dia ninona aza lambany any aza ny voakitiko dia maninona ako sitrana ary dia teny somafaly no azy ny tamin'ny tompo matoky zanako vavy ahoana moa toy matoky zanako vavy ry hafa sitrana tamin'izay ora izay tena misy am'izay nijanona ny aritany nijanona zany le inona le rantsinika taminy zany nidikeny arity nijanona le rantsy la izy nandena azakazaka ny teny ty mpanao fanafody maro tsy nahita fanafana vo maika nanaty fa vo tonga teo anatrehan'ny tompo izy sitrana mitsatra taky le robinet re zany tonga dia hoe nakatana robinet nidy tsy misy nitsonony zavana malala kristianina fanatenana sy finoana tahaka zany ilay ny tompo tadidio fa rehefa miny anao fain'Andriamanitra zavatra rehetra dia tateraka aminao zay tadiavinao ary raha mangataka ianao ka efa aminao sahady lay finoana fa efa azonao zay tadiavinao dia efa azonao sahady ny fahampavaka ry hafa malalo finoana matanjaka finoana miorona amin'ny fahaizan'i Jesosy mahefa ny zavatra rehetra ny tadiavina zany natao hoe finoana andrasan'ny tompo aminao ry havako manatena fanasitranana sady fa manana fomba maro samihafa tsy takatrisa hanehono ny herinao ny Andriamanitra zany ry havako matsiaro ro mpanompon'Andriamanitra manao dializy mba azonao sara n-tsaina ve intelo isan-kerinandro manao dializy eo amin'ny 2 millions latsaka kely ny fanaovana dializy
dia mandeha vita ny androany dia mba tsotsoka kely ianao hoe vita vonikadona ny rapitsy dia efa metsetraka izandray ny tana firy dia mila latsaka kely dia vita ndray dia ohatry zany amatonany ianao ve dia mihevitra miavako fa ianao na ny volanao na maizy azy anao sisa no anton'izany rehetrarehetra eo ampelatanan'Andriamanitra ny fiainana azany tokony fantatsika miavaka fa ny fahoriana sy olana atianao ny aretina mitaizanao io fomba hitin'Andriamanitra manefy manamboatra antsika io zavatra telo ihany no angatan'Andriamanitra aminao tia ho any fiainanao ianao tsy mila matoko teny zany ianao tsy mihevitra ny tenanao zavatra zany malemy ianao mila miankina tena nafoanana freriana sy misaozaona fijery tena ho zavatra mombatika reny aretina sy taizanao reny tsy mahefanahiana anao miankina aminy aizany ahitanao vola 2 million isakiny fi zany 3 million zany isakiny herinandro raha ohatra zany heritaona tsy efa tena vilava tsy vila fotsiny vita tsy lapa fotsiny fa ianao zany efa tena hoe heritaona ianao efa takana vita lapa ngezabe anankiray ianao zay tsy azo no sary antsary taizany ahitanao vola io Andriamanitra no miasa vaolanao amin'ny fiainatra zany tsy afako rehefa anantenam-pahasotrana sady efa miaraka amin'ny tompo ianao fa ny anton'ilay olana na zavatra rehetra mitranga amin'ny fiainanao koa anampahan'Andriamanitra anao fanankina-po amin'ny zavatra ny tany dia rentsika manaky-po amin'ny arena vola voninahitra fahefana tsy afako mety tsoahana eo ampelantanana amin'ny fotoana tsy apojony rehetra ary rava sy bodana miaraka amin'izay koa fanantenanao tena amboarin'Andriamanitra tia fiainanao tsy antehitra amin'izao nitamaso zao revako zany nkindrin'Andriamanitra anefeny sy anamboarana antsika mba iorenanao tsara ny finoana sy ny fatokina azy ka nankotoamo rehetra fa izy mitokotokana sy mpamotsy azonao anakinana ny fiainanao manantena fanasitranana azy fa anankiray ngeza be tokony tsapanao koa amin'ny aretina zay mitaiza sy ny olana sy ny fizantoetra nanofanao io no ahafahanao manatona bebe koa aniza amin'Andriamanitra nandray isika rehefa mety ny fiaina matatra sisy fo tsy mitondranao makaiso fa ao anatin'ny aretina tiany tompo anankinana ho azy sy anatonana ho azy mahatonga anao tsy maintsy hivavaka amin'ny foana tompo tindray ahy manaintaina marary zany no misy tantarany Ezika rehefa tonga ny fotoana ka nambara ny tompo amin'ny fahalana amin'ny aina inona zavatra nataony lasa izy nandeha niankidrity nitalao sarambotra tamin'Andriamanitra tompo fantatrao ny alahelo ny asa fantoko teo anaty anao ary ren'Andriamanitra zany dia naniraka amin'ny mpanompo mazao Ezika reko ny fitarana ampikodiny hoe folo ray nitray ny andro fahafakanatry liavana hoe kristiana ho anao izay manantena miandrandra fanombavaka sy fanasitranana manantena ny fanasitranany tompo afaka hitondra vahaolatra aneo zava-magaga ny fiainanao izy ary tsy zava-magaga tsain'Andriamanitra fa indro zao ny tompon'Andriamanitra ny nofo rehetra moa misy zava-magaga zay tsaina Jeremia 32:27 ary antsoy aho dia fandiko ianao ny tompo ka ny oko zavatra lehibe saro-pantany Jeremia 33:3 atao fanefa ny fiainanao zany manantena fanasitranatra fa vonina mia vaholana ho anao izy riavana afatra telo nomenanao an'tiany ity zay miandrandra ny fanombavaka manantena vaholana miandrandra fanasitranana ho anao tady lentika sy tolevika ao anatin'ny fotoana sarotra sy manahirana amin'ny fiainanao voalohany minoan Jesosy ka manatona azy amin'ny fahatokina fa minoan Jesosy ka fa vonona
handray ianao mampitiavana izy raisina izanany ianao anaka raisiny toena matokizana mpivavy ny finonao na fotsiny ary mifaitelo minoany Jesoa manantena fanasitana dia ho tanteraka aminao izay miriny fonao hitsenany ianao amin'ny teny mamy feno fivaliana andray ny fanasitana ty andray ny vahoana ary ampandratany ianao vanomamaka mandehana ariavana mitsoromo amin'ny fonondra raisy mitambo atao zava-dehibe ho anao ary fampisaintsainana io reny tsara ny fononao aza miovo matokio ny tompo faizao